Eny ary faly miarabantsika rehetra indray a izay manaraka ny page gitara mamy a amin'ity androany ity a hianatra zavatra tena important be tsika androany a fa voalohany izany aloha dia mankasitraka antsika rehetrarehetra manaraka foana raha misy amintsika mbola tsy abonné amin'ny page a dia afaka miditra ho abonné ianao ary raha mbola tsy nanisy j'aime ny page tsika ihany koa ianao dia manasanao a anao an'izany a ity video omeko androany ity dia hitantsika ao amin'ny YouTube a efa nomeko ao amin'ny commentaire ao ny lien lizy dia afaka jerenao fotsiny a dia téléchargena lizy a dia mba mahazo sary qualité tsara ianao a dia afaka ihany koa tehirizinao ao aminao ty lesona ity a dia ndao arintsika anomboka avy hatrany ny lesona omeko eto androany a dia makasika ny arpège a dia misy pratika kely a omeko eo rehefa eo a dia hianatra ihany koa tsika ho an'ny niveau moyen sy ny niveau débutant mitambatra resaka tonalité dia asiantsika fampiarana ao anatina hira ny zavatra ianarantsika rehetrarehetra eto a dia ndao ary rehefa miresaka tsika hoe arpège a dia ny zavatra tiana tongavana amin'izany dia fitanasana tsirairay a ny feo a ao anatin'ny akoro a anankiray dia isan'ny arpège anisan'ny be mpampiasa indrindra dia ilay teknika hoe folk. Ny folk dia ohatran'izao ohatra ny tananao a dia apetraka anao a eo amin'ny basy zany a ny akibe a na zany sixième na cinquième na quatrième corde dia ny index a apetraka anao eo amin'ny troisième corde dia ny majeur eo amin'ny deuxième corde dia ny annulaire eo amin'ny première corde dia mikotrany ianao zany ohatra hoe ohatra izay zany ny anandramanao anazy amin'ny voalohany PIMA afo izysika ohatra izay zany dia etotsika hianatra n'ity teknika anankiray ity hoe PIMAMIA zany hoe PIMAMIA dia solosoloanao ilay basy soloina ihany dia ataonao mirafitra tsara aloha izay atao main droite a dia izay vao atambatrao a amin'ilay hira le ho atoroko a asesinao zay izany a dia rehefa vitanao izay a dia atambatsika amin'ny alalana akôro ilay izy a rehefa eo dia ny refrain'ilay hirany farakely sy laza ley hoe ny akaikinao a no anaovantsika pratika amin'ilay izy a dia sady miaraka amin'ilay atao main droite ihanytsika ataoko aloha ilay izy a dia avy eo azavaiko zahako natao farak'izay tsotra le akôro a mba ho haintsika rehetrarehetra zany fa tsy hoe fidifidy olona ny anatra anao anazy dia zao a atoroko anao ny basin'le izy ary zao raha ohatra ka do ny akôro a dia cinquième amin'ny basy ty zany hoe ohatr'izay le izy raha ohatra indray eo amin'le ria teo a dia quatrième amin'ny basy raha eo amin'le mi indray a dia sixième amin'ny basy dia eo amin'ny fa indray a dia quatrième ny basy dia farany a eo amin'ny sol sixième amin'ny basy dia ohatr'izay mifandehan'ilay izy raha ohatra ianao manana problema amin'ny resaka fametrahana tanana na misy corde tsy maneno a dia ity exercice ity amahanao anazy a dia ny exercice na 3-4 le 3-4 eo ato amin'ny main gauche a ny 3 dia ity dia ny 4 ito dia asesinao ireo manao ohatr'izao ianao zany a
3 4 3 4. Vita izay dia misaka indray. Dia misaka hatrany a. Dia tohizana ihany. Izy ampiasaina hoe entina amolana an'le tanana mba atsindry corde tsara sy ampaneno corde tsara dia atao miadana iny exercice iny. Raha ohatra indray angalanao rapidité izy dia ataonao miadana dia afainganinao tsikelikely isaky ny hitanao hoe voafehanao dia afainganina tsikelikely zany a raha ohatra ny angalana rapidité. Dia ohatra izay mahakasika an'iny a, ndao ndray tsika hianatra an'ilay resaka hoe tonalité a, na niveau inona ianao na niveau inona dia afaka miaino tsara foana. Melohan'izay aloha dia izao, raha ohatra misy amintsika manana fanontaniana na misy zavatra tsy mazava aminao dia apetrao amin'ny commentaire ny fanontaniana dia ao no hamaliko anazy fa tsy ataontsika any amin'ny MP zany raha varesaka ohatr'izay dia alefantsika vetrany ao amin'ny commentaire ilay izy. Raha ohatra indray hoe misy amintsika hoe te hianatra mihitsy a hoe mila raha maso a mila tarihana dia manao cours en ligne zay efficace be mihitsy ny fampianarana en ligne sady aingana be par rapport mianatra mivantana dia izay ny antony anaovanay azy a. Dia raha misy amintsika ihany koa hoe tena hoe tsy any amin'ny toerana tsisy réseau mety manao tournée lava sy ohatra izany nefa ianao te hianatra gitara dia efa vita tsy ho ela amin'ity volana desambra ity ny cours a misy niveau débutant niveau moyen niveau avancé a dia ny sary tsara be a ny son ihany koa efa ohatra izany ahenonao anazy izany a efa misy hira ao anatiny a misy lesona fa raha mianatra en ligne ianao a dia tsy mety aminao hoe sady manao cours en ligne no mividy video fa na ianao mividy video a na ianao manao cours en ligne. Ny cours en ligne dia natao a ho an'ny olona hoe tia aingana nefa mila fanaraha-maso ihany koa dia ohatr'izay ilay izy a any amin'ny MP any no anontanyantsika ny andindihy mahakasika an'izay fa tohizantsika aloha ny fanazavana. Ny ao anatin'ny hira anankiray izany a dia misy a tonalité a 200 isa zany hoe afaka hoentinao amin'ny endriny a 200 isa ny hira anankiray dia aka hira anankiray mihitsy tsika ataontsika entitsika amin'izay karazany 200 isa izay dia ny eto a ny majeur fotsiny aloha ny resahako ao anaty hira anankiray izany possible ahitanao majeur ahitanao mineur dia le hira le ho resahako eto aloha a 3 accord fotsiny ilay izy a dia misy nefa hira hafa tsy 3 accord ny ao anaty fa mety hoe accord anankiefatra misy tena hoe 7 misy mety maherin'izay a fa le 3 accord fotsiny aloha ny etiketo dia ndaontsika aka ohatra ary voalohany amin'izany a dia ny tonalité do raha ohatra ny tonalité do ilay izy dia do fa sol fotsiny aloha ny ampiasaintsika eto do a de fa de sol zany hoe 1 2 4 5 satria zao do a ré mineur mi mineur a fa de sol de raha jerentsika zay chiffre zay de hoe ny do zany 1 a de ny fa 4 a de ny sol 5 ao de raha ohatra ny tonalité réel izy de hoe ré mi mineur fa dièse mineur a sol de la de ny 4-5 ao amin'ny ré a de sol de la zany hoe raha tonalité ré zany a de ré a sol de la ihany no ampiasaintsika raha ohatra ny tonalité sol zao ilay izy ohatra de sol la mineur si mineur do ré de ny majeur a do sy ny sol de ny ré dikan'izay ny sol 1 a ny do 4 a de ny ré a 5 de raha ohatra ny do fa sol izy nampiasaina tany amin'ny tonalité do raha ré sol la izy nampiasaina ao amin'ny tonalité ré de sol do ré zany izy nampiasaina ao amin'ny tonalité sol ohatr'izay de raha tsy hainao zay de misy tableau efa nomeko any amin'ny vidéo tany aloha be tany a dia mijery an'iny fotsiny ianao a dia mahay an'izay teneniko izay raha ohatra na ry tonalité do izy do izy itsika do fa sol dendeha ataontsika ohatra hoe tsy dimy karo tsy dimy parapapapa ohatr'izay zao ilay izy a do a de fa a do a de fa de sol zay zany zao ly zany hoe 1 2 4 de 1 2 4 de aveo 5 de raha ohatra ny tonalité ré zany zao ly izy a de ohatr'izay ny ampiasaina hoe 1 2 4 de 1 2 5 amin'ny hira ihany nanomboka 1 a fa amin'ny hira hafa mety hanomboka 2 amin'ny hira hafa izy mety hanomboka 3
mety anomboka 5 a mety anomboka 6 fa amin'io iry io zany nanomboka 1 le izy raha re zany zao a re zao 1 no re dia ny 4 sol dia ny 5 la zany hoe manao re dia manao sol dia manao re dia manao sol dia zay vao la tsy dika ohatr'izay zany zao lisy a raha tonalité re zany izy dia ohatr'izay raha ohatra ndraiky ka tonalité mia de la de si de ona zany mia de la de aveo mia de la de si satria mi un ny la 4 de ny si a 5 jereo le tableau raha ohatra ny tsara koa zay mi zany zao zay zao izy tonalité mi afanganiko amin'izay le fanazavana raha tonalité fa ndray izy de fa de si bemol de do zay ny zany miaraka fa si bemol do si de ohatr'izay le izy raha ohatra ka tonalité sol ndray a de sol do re satria ny sol 1 a ny do 4 de ny re 5 zany hoe sol do re tsy di zay izy zao tonalité sol raha tonalité la ndray zany de ahoana la de re de mi ireo ndray zany miasa raha tonalité la ndray zany izy de ohatr'izay zany le izy raha tonalité si ndray izy a si a mi a fa dièse zany hoe majeur ny si a de majeur mi de majeur ny fa dièse ny si a no 1 a de ny mi a 4 de ny fa dièse zany no 5 de manao si zany tsika tsy di zay sisa tonalité si e miditra amin'ny do dièse ndray tsika zao raha do dièse izy a de do dièse a de fa dièse a de la bémol lasa tsika nanana ohatrohatr'izay le izy raha mi bémol ndray zany de ohatra ny ahoana mi bémol izy a de miaraka aminy a la bémol a de si bémol ito zany e tiny 4 de tiny 5 ao a nanana ohatrohatr'izay manarak'izay a de ny fa dièse fa dièse ndray izy a raha fa dièse ny tonalité a 4 si a de ny 5 a do dièse de lasa tsika ohatrohatr'izay manaraka la bémol ny la bémol ny un a la bémol de ny 4 do dièse de ny 5 a mi bémol lasa tsika ohatrohatr'izay raha ohatra zany si bémol le izy a ty le si bémol de majeur aussi izy a ny mi bémol sy ny fa lasary nana de ohatrohatr'izay zany fandehan'le izy a mino fa misy zavatra voarainao tao anatin'izay a zay zavatra azonao a de tantarao amin'ny commentaire eo a raha misy zavatra tsy mahazava aminao koa de lazao amin'ny commentaire eo dia izahako ny amaly anao zany
fanamariana kely fotsiny atia pamarana dia izao nira rehetra rehetra tsy hoe nanomboka un daholo, izany hoe ohatrany tonalité do izy ka nanomboka do dia zay le nanomboka un, fa ohatrany misy hoe tonalité do izy dia nanomboka ré mineur dia zay ny atao hoe nanomboka deux ohatra, dia ohatr'izay hatrany hatrany le izy, dia anjaranao zany no manavaka an'izay rehetra rehetra zay. Misy ihany koa ohatra hoe manomboka 3, misy manomboka 4, misy manomboka 5, misy manomboka 6, mety hanomboka 7, fa arakaraka le namoronan'ny tompony anazy dia ohatr'izay. Raha hanomboka 4 izy tao amin'ny tonalité do ka ampiakarinao tonalité re, dia manomboka 4 ao amin'ny tonalité re ihany koa le izy dia ohatrohatr'izay le izy. Dia etia mpamaranana manentana antsika rehetrarehetra izara izao video izao ho hitany ireny namantsika be dia be ity mozika ireny ny objectif dia mba ho nianatra ho tia mizara daholo tsika rehetrarehetra dia le izay toetra tia mizara izay anisany manampy antsika aizana mozika aingana be. Dia anankiray ihany koa misy amintsika maniry te hianatra dia afaka miresaka any amin'ny MP any courant line hatrany hatrany moa izany raha ireserve an'ilay video ihany koa ianao dia afaka miteny ao amin'ny MP. Dia ny zavatra tiako andrisihana antsika ihany koa dia mahereza mitendry foana indrindraindrindra amin'izao fety izao be dia be amintsika ny manam-potoana dia miza mitendry isan'andro 15-30 minutes minimum zany ho antsika débutant, raha niveau ambonimbonina ianao dia afaka manao mihoatra an'izay dia izao zany hoe ampidirina ho fahazarana le mitendry dia amin'izay ianao mora mahay dia misaotra betsaka tompoko.